Ko rehefa io edy madamo raha nivolagniko taminao igny zay oa de tsy maintsy hazontsika ho za plasy io. Tonnerre anie izy ke igny voka-pifidianagna nivaly igny fa agnaragna anakahy nibôdigna be tagny. Ehe, antegna baka tsy maintsy amborombory fô rapapanay mandra-paniboahany. Ary adversaire anahy igny ko nagnino moa izy zegny mahay ologno e? Aia, izy koa ndraiky ho ana tegna tsy fa marigna fa tegna mahay ologno marigny le zalahy igny e. Izy koa Stefan edy fa tamin'ny andro araiky tô zalahy mba tsy nombiny fô eky e. Ary raha regny tatitatiko ny rapapany, izy agny zegny karaha ô hilatsaka président ny fokontany koa. Zany edy koragna regniky mandehandeha akagny e, tsy haiky na marigny na tsy marigny. Hilatsaka président fokontany koa madamo e. He, izy koa za edy ho ana izy megnatra e. Satria baka ho ana tafiditra agnatin'ny fikambanagna Moskito izany ndry. Ma za koa naniny edy ho ana fa tsy mandany fotoagna amin'ny raha magnanjany e. Ny tsaratsara aminazy ke tokony mangala place tsara beky ny mantotry amin'ny sisiny eroa agny magnano raha tokony hampandroso fiaignana anazy fogna fa efa tsy miditry laligny amin'ny politique tô eky. Sady tanjogna zegny tsy raha ndeha hagnasoa vahoaka aby moa raha ndeha hagnenjika antsika fogna satria baka mety narary taminazy fa azahoantsika place igny zany mahatonga izy tsy tafipetraka gauche et droite mizaha hevitra azahoagna sezy fogna. Apa i tsara manjary ta forcé magnanjany fa zay hitanay malôha madamo tegna ravoravo e, ravoravo zay hitanay io, izy koa azo natako eky nanakatra langitry tegna nitakariky amin'ny ankitiny fa izy moa zany hambo tsy takatra fa indesako mba agnaporofo agnaravogna anahy fogna madamo tsy maintsy avory zany ny fianakaviagna anahy ndraiky fianakaviagna anahy fa tsika tsy maintsy hamono omby miisa dimy ho antsika fianakaviagna fagnanaovantsika fety. Eh ko amizany e, tegna tsisy lafiny maharatsy azy e, ary manankory zany vahoaka amintsika aketo tsy mbô minogna homby hely mbô fisaoragna zare nifidy atsika. Hum za magnantegna zany ena ramamany ke hoe za zany mbola hamono omby amy tanàgna toy manoloagna ny fisaoragna zare moa hehe hafa be le vitako tamy propagande regny. Ambarako anao tsara be konokony tsy foko izy regny fa naniraha antegna ty azo place fogna nagnano père Noël tamiregny e nizarazara fogna. Raha tokony dinihintsika zike fogna hoe am fomba akory agnampodianantsika regny raha lanintsika tam propagande regny fa le amintsika tô fa tsy miboaka eky igny tapitry tamiregny. Oa rapapany sao de tsy mety zany e! Fa hitako anà hiboka mandiniky ny niany niany fa moa tsy mandiniky ny hamaregny. Anà zay kony tsy maintsy mbola hitavandra vahoaka ko amin'ny fifidianagna magnaraka avy eo e! Asa na efa tsy hilatsaka eky. Ah, amin'ny fotoagnan'izany koa baka vao mahay raha tokony hatà fa amin'ny fotoagna zky zany vahoaka koa manambitamby zah fa tsy zah mihitsy ndeha hanambitamby zare. Amin'ny fotoagnan'ny propagandy fô kony anambitambezagna vahoaka zany. Aô, ataovy zany fa baka izy fa maro kôna tsara beky ny vahoaka amizay fa tonga saigny tsara hoenà zany izy baka zay nahazo Stefa igny ngengegny avy te tsy nanin'ologno. Avy ena zke hagnano toetra magnanjany koa ma za rô tsy hiditry zany rapapanay satria za mbola tsy ndrelo ny hamaregnintsika rô hagny. Anà kony madamo izy koa mbola handany fotoagna amin'ny fitsijovagna amin'ny hamaregny zany anà taraiky fa fiaignana anà tsy handroso zany mihitsy satria baka ho anao amin'ny hamaregny sefoka maregny mbola tsy hainà sagnatria ny vava tsika tô raha ôhatra maty ke de ino aminjegny zany raha tokony hatao ave? En plus n'izany tsika tokony tsy hipetraka amin'ny place tô fogna mandrakizay hoe tsy regninà moa hiran'izay Emio igny zakatia partout E dikan'izany amin'ny fotoagna nenah izy koa mbola amin'ny place eo mahaiza magnararaotra fa amin'ny maraigny sefoka maraigny legniny le mandimby anao ake koa efa tsy haiko any raha atany edy e. Ke ino moa hevitry naze Stefan ô manoloagna ny vôla jiaby nitototro igny nefa naze ke i mbola tsy lany fogna e. Oa ino ko moa raha tokony atao amizike zany e, ko tsy mipody ndraiky am fiaignanantsika talôha mitovy am vahoaka regny fô. Ary za tana tsy lany zany, ôlo jiaby nilatsaka regny ko andrô lany fô tany raha nahalany azy fa tsy mitovy e. Ya, haiko kony zany e! Ary hitako anà fa tegna agnisan'ny lehy lany vôla, lany fotoagna ary lany fagnahy koa. Fa le koragna aketo zany mahakasika anà tô tsy lanim-bahoaka e! Ary za fa nenigna taminà, anà aza milatsaka eky e! Mbola nilatsaka fô, izy e io e! Le problème tam tobiko madamo atsika tsy de nalambola loatra ary adversaire atsika re raha nagnatrôhatrôhaka vôla fa tam propagande regny ary efa hainao olo am tanagnantsika tô raha mizaha olo misimisy vôla fogna moa tsy mandiniky le hahavita raha. Ia! Ya, rariny kony ndraiky zany Stefan oe satria vôla mahavita raha. Zahà fogna na teo igny e, tsisy raha vita, vokatr'igny zany tsy fisiam-bôla. Ary mbola porofon'izany fogna hitanareo meliky tegny e, mbô nanao taogna Helena, kôfa nahita lehy araiky tô misimisy vôla, nirôgno agny zare jiaby. Ah na dia zany ndriky madamo zah mbola tsy kivy satria aza ake managna eritreritra hilatsaka sefo fokontany. Aminjay boka zay avake samby voafidim-bahoaka tsisy mifagnorohoro aky. Oa Stefan eh matinà hoeky zah eh. Mbola tsy hempoka fogna anà zay eo am fandaniagna vôlantsika maro aby re. Zah malôha tegna tsy azonà hitrika amizany fa raha tokony entantsika zeo hevitra hampanjarivarintsika an-tanimbary agny fogna am lôman-tegna. Ary fa io edy nahitagna taritra hely fiaignagnatsika. Mahazany atsika impody am famboleagna e! Ah ko hipody ndraiky hitagn'angady zany mbalô ka raha sarotro rne! Ary haiky be za ze ko hipody ndraiky andanimbaniko rô evan raha magnambiko e! Satria afa dimy tagno zay antegna tsary nitagn'angady e avake tampoko ave ko hiroso ndraiky arô. Oa! Nagnino edy moske zany e? Fotoagnantsika niasa tantanimbary kony bebe tsy dona nitondra helo teo igny e. Iany e, sady antegna ze tokony roko hitan'olo mipilitra taizagna be am tagnangady antanimbary arô mahamegnatra e. Mahazany ale iza hevitra hafa f'eke izy ko mbola roso ndraiky isamagodra ahahaha zah tsy tafiditra eke. Eh tsy haiko Stefan hoe na tafiditra enah na tsy tafiditra fô tsy maintsy agny fogna fiafarantsika to. Ary fahitako anah io kone tegna nangetaheta ambony lakagna zany e. Anah zalah tam fitondragna teo tsy mboa hainah nagnararaotra nihinam-bola, izy io eh na tragnon-kalibanao raiky tsy vitanah. Ana iko ny agnaran-draha lalahy fô mbô mbô resiky zah vaiavy am fandinihagna e, tsy regninah mô fivolagnagna hoe tany tsy angalaragna tsy vilômagna. Eh navetika azy reo tsy hainah nitondra eh, satria toetsaigninah zany re tegna nahazo leha ratsy, ary tadidio fa toetsaigny magnanjany mihitsy agnisan'ny tsy mampandroso tanindrazagna antsika Malagasy tô. Oh olo am fotoagna zay Stefan fa tsy mivaky loha am raha magnanjany e, fomba hamonoany pôso anazy fô raha hainy. Olo tsy managna fitiavagna tanindrazagna bôka magnano toe-tsaigny magnanjany rô, ary nandritra ny nitondrako igny tsisy raha agnatin'ny talan-dôhanahy tô tato kô tsy hampandroso tanagna antsika tô fô. Fa zy moa zany fampandrosoagna tsy vitan'ny an'ny any ke. Eh eh zahavo koa leha tany leha vaovao tô i. Ke zany madame raha tegna nahataraiky za io eh, mbola navorin'olo nitohana antsika igny. Oh, zany fô boka nihina. Na fa tsy zany aby raha nahelana tagny tamagnanjany fô. Mbô tsôntsoko koa ny lany olo nitohana anah io e. Fa nanankory ndraiky mbô fampanantenagna natany taminah igny e, izy karaha fa mipetraka amy place-ny. Ah, zima mahakasiky za tany adjoint igny calme ana madamo izy baka raha mbola voapetraka amy sezy de mbola mandamigny azy eka. Fa io ndraiky malôha tsy maintsy za fogna lany adjoint nazy satria vava fanatany izany. Aa hita epoka ny aminjany e! Sady izy ko mbola masaky mivadika am teny natanjaka olo nanohagna azy regny edy igny, atahorako tsy ahitagna izy am place-nazy oe, na hafa fanohanantsika azy igny rapapany, tsisy ambanivolo tsy nandiana, gôdra amin'igny hetraka andohalitra, alô fogna, noho ny fitiavagna azy dila loatra fogna mahatonga izy kezany. Zany kony madamo tsapany e, ary io edy raha tsy nialako lavitry azy satria fa hitako ho azony le sezy. Ary jalin'ny tsikabo nandehandeha goadrany tetitety ambanivohitra regny, tsy maintsy vidiny lafo agna igny lerany za tafapetraka amin'ny dizoenazy eky. Aô! Afa mandeha edy baka koragnantsika zikezany rô Meliky. Manankory moa zany ka tsika hafaka baka io mbola tohizagna fianaragna anazy sa ajanogno lagniny eke fogna. Ah izy koa fianaragna norlette edy madamo tsy mety tapahagna eh, tsy maintsy tohizany fogna, sady ino eh madamo izy koa mbô tafita antsika mbô managna havagna fanjakagna eh, ary ny diniky anah ze sy ny tanjogno anah madamo handefa azy hianatra Antananarivo akagny lasite. Kay Tananarivo mitsy rô Meliky, raha atao ino agny mô zaza io ô, ary avake koa aiza vôla andeha ampianarana ao izy akagny, tsy aleleo izy ambela amintsika ray aman-dreniny aketo aminjay mbô tsy mijaly. Hein, ako homana zany madamo, za fa ho voatendry adjoint tsy ho ela ka le andeha mpianatra zanako Tananarivo agny mbola problème, haa tsy maharegniko tena magnankôry moa dia araiky amin'olo voafidy zany, ii tsisy problème tsy voavaha zany, voavaha aby raha misakagna jiaby. Sady le baba igny zay boka mandeha risigny olon-droboko ary za maroboko azy mila vilagny kely fô madamo ih fa tany edy igny kony sady kô tsy za kony tsy lany e zay mbô tagnisan'ny nagnetsignetsiky fokonologno andeha hifidy azy igny. Eh eh, afa tapaka baka izy ke zany e, tsy maintsy andeha ampianarigny Antananarivo igny feky Norlette izy kô zany edy e tany. Mala he, tô de tsy nibôka midriky agnatin'ny tragno akato e, hafanagna, avy karaha lafaoriko agnatin'ny tragno tô e. Oa Norlette, ohatrizay na avy midriky agnatin'ny tragno tô iato, anà kony tegna efa magnano fagnahin'olo tsy mianatra zany eky e. Oaha, hafahafa koa mama e, magnano mahita raha volagniny koa. Tamin'ny fotoagna antegna te nianatra tegny eh, mbesy baka vita eh, zao sy zao eh, v'zay aminjay afaka mandeha mirendra. Tsy vitan'izegny baka ze fa vita, antegna mô nafaka, mbola ahitanare raha volagniny fô zalahy eh. K'zy moa zany Norlette enà kôfa afaka baka moa defa agnano danin'ny kibonà agnatin'ny tragno tô iato, tadidio fô ndraiky fa mbola zahay anie mamelogno anao ato e, dia sao na fa any na fa manambady agny zay vao k'enao tsisy olo mi-commander anà afanà fô mi-regler tokantragnonareo minjany. Fa zao atany koragna Norlette e, anao ato ato magnomana tsara be ny fa alefa mianatra Antananarivo zany enao ziadana. Moi mama, andeha hianatra Antananarivo eky, raha nanankory moa za ampianarigny tany lavitry be ho agny mama, eto moa tsy mahavita fianaragna anaha. Ehe, anah tsy mahazo mianatra aketo, tsy maintsy mbô mandeha amy tany mivoaboatra beka mbô mivoaboatra koa saigninahy mipody avy any. Sadec beboka anah koa tafita avy any, hologno ok tsisy mahadigny anah sady mbô fier koa zah managna zanaka mahay raha. Ary anah teny nenagna akagny tsisy raha hainah, amarôzagn'olo tsy managna havagna mandeha mianatra magnagny, izy ze oe mbala misy tafaboaka fô avy akagny, zioboka anah mbola vôlomboalohany fô tsy de maro olo hay fa kôfa telotelo andro avy anah afa tsy maintsy misy olo hainah ode ka tsy haiko dôko anah hiavogno e. Za tô ndraiky papa tsy de miavogno loatra fa hitanà boka fiteny tsy mitovy de zegny aminjay mahasarotro le fifandraisagna. Zany baka tsy excuse fa na izy koa fa tonga akagny le olo mitovy fiteny aminah fogna ataogny fa aza mankasaro-draha eky zany edy raha volaniko aminao e. Mana raha isamborika amin'ny taratasy aby reto ko nefa tsy haiko ke zare minifa mitsangôgno ok ôlo avy agny mbola magnampy fô ah! Tokony ajanonjanogno zare hely manao fandifasan-jare taratasy etoa io e! Avy ke reto le misimisy teny français reto avavahagna aketo moa iarison havy igny magnano azy. Tokony tsy hay moa agnaran-draha mipetraka be fô antegna am place tô e! TD niala nalefa 10 juin ma zay boka raha e! Aza magname tsigny loatra re vahoaka izy koa tsy mandroso tanagna moa raha de neketo tsy raha ndeha ampandroso fa ndeha hagnonjika regny la famille le revony jaly regny. Ah ramose ho anako ntegna mandiniky marigny e! Aiza ke olo natany secretaire olo reraka jaly tagny avy nagnano karamany ketsa tagny ino raha ho hainy amy taratasy aka hein! Agnisika vodimbary edy raha heno fa tsisy raha heno am taratasy eka. Tegna jamban'ny fampitantagna marigny ho anà zahay jiaby miasa akato e, tsisy olo mbô nahay raha na raiky. Mafy ko no anà diso ampanentanagna n'olo am tanagna tô e, mieritreritry raha hanjary zahavagna tsisy poneka hum. Nanankory maha asa toy ato adjoint ô? Oa! Ary ndraiky moa taratasy mipariparitaka be ambony latabatra reto ô! Anà baka aza magnontany eky mô reto le nataokako reto mandigny anà izy reto e, anà magnanjo reto mô tsisy raha eky amzy reto ka. Aa tsika moa mbola hivaky loha amin'ny taratasy magnandre madamo a falifaso amin'ny tany fanaovagna azy egny e harivariva roagna. Aa zany edy kony farankevitry amin'izy ireny ihany e. Ary eveke tsara mitsy na nandalo rapapany e, vilogno dinatera emoji ko tegna satrobory feno gôdra e, tsy hay fanambôragna, nikitiky tô de tsisy raha niboaka, nikitiky koa tô, asa dônko tô hagny mamelogno azy tsy haiky e, vilômo izy io e. He rô ne raha fa tsy ampiasaigny zany ke mbola vilomigny atao ino koa, ino moa raha atanao amzy io aka? Tsy zany zy fa zah baka mbô tia zesta amin'olo mandalo ok igny mbô velogno dinatera lôhaka anah ake mô tsy raha maty be magnani i tsy hene hen'olo loatra eky izy tsy heky e. Azafady edy Monsieur le Maire a, ana azony kony misy olo mitady entany ka hoe. Zany avy za. Ho alosony fa zalahy Herson raha toa tsy nivelomina e, niany kotrokotroky eto fô izy niany e mbo any tsy ho velogno moa. Ha! Romeliky mazotoa tato. Salama zalahy. Ha! Le maire, salama tompoko ô. Hum, ke kabarinao avy tagny e, helahela ny re zany tsy ary hita. Ehe, tsy dia misy kabary loatra le maire eh, vekagny koa mamangivangy, ny antony nampandeha za io, zahi le maire misy koragna hely zay ho kasa tiako atao aminah e, asa magnankôry vitagny eketo sa atsika hiditra bureau nao agny? Ny tsaratsara aminazy malôha Ramiliky aleo tsika tonga dia hiditra agnatin'ny bureau akagny e. Hum zany ko no tegna mety le maire eh, satria baka koragna secret io ary ologno ndre mbola maro. Nivorivory an-tany tsy hay ho brande tany izy ry. Allô? Zay, tonga dia efa mipitripitrahako ny anao e. Oia! Misaotra betsaka. Hum, ke ino amizay moa zany le anton-dianà atoy akagny e? Ehe, tokony magnano finaritra zam raha miarigny zany le maire eh, magnontany malatoky. Tsy ino moa dia kovitany iny fa makasiky le koragna nifanaovantsika tam teto igny, karkarevina gnao ary entano vahoaka. Raha misy fotoagna anezahoako sezy, matokosa zah anah fa tsy maintsy etako dizoin ah. De nagnano moa zah ary niezaka nagnano antsiaka ny sendavany, izy moa izy eto tao tonga am tanjogny irintsika. Fa ny mahagaga ndraiky karaha fa ela nazahoana sezy zay nefa zah mbola miambigny fogna anah tsy nety ni-signale zah ary raha regniky ny vavavava mandeha ambelany agny ohatran'ny madame-nah zany natana dizoin-nao e, zany izy raha antonona viako i mbô tegna ndeha hitandregny ny marigny amin'izany. Ay moa! Zany izy navianà io eh! Tsy amiagna-tsigny anao amin'igny e ary tsy mahadiso anah koa nagnontany. Ary tegna marigny fa madame-nah amin'ny ankitiny adizoenakah amin'ny fotoagna zikeo e! Fa i moa zany agnaran'ny raha ampandalovigny eka fogna fa tsy hela aby defa soloagna anah. Fa na de zany ndraiky malôha rô miliky magnano raha tsy môra e za fa magnambara aminah ary atako ngambany fa hena tsara zany. Ke ny tiako koragniny manoloagna an'zany rô miliky de zao, ny tsaratsara aminazy le baba alo tonga de totofogna malôha tanimbarinao arô igny e! Zany hoe zany atantsika goudron zany izy io le tanimbarina mamokatra be io e! De anah moa zany tsy alao dôdra tsy maintsy amiagna vôla malôha manoloagna ny fanotofogna tanimbarina fa tsy hoe tototofogna foagna. Hum poah! Magnankory izany le mera? Mbô fa hiodiko ny tanimbarinakahy e, ary zy tsy raha nividigniko amo lôva lôva avy tamy ray aman-dreniko zy, ary tanimbarinakahy jiaby igny ty mbola tsisy mamokamokotra any agnankory eky zahay tsy ndraiky hinam-pôta akeky, ary zany za mandinidinika azy karaha tsy kehin'i madamo fogna e, satria mbô fa hiody rahely lovain'ny zanakanay ndraiky zafiko ry. Tssy Tôtôla, mba alefaso lavidavitra foagna zegny fa mba aza be kanosanosa magnanima. Anao anie loham-pianakaviagna e, atako ngambany fa tsisy raha tokony hidiran'i madame-na fanapahan-kevitry manoloagna ny raha nikoragniko taminà teo igny. Ary izy koa resaka raha ilovain'ny zazany io anie koa vita goudron rô miliky, vola mekenà tsy raha zanajana-bola fa tegna vola geda amin'ny ankitiny za magnambara aminao, de anjaranà feky mandiniky koragna zany fa ny azoko antoky fogna tôtôlanà rô tsy hanegny e! Sady mba mizebaka mba reharehantsika am tanagna tô fa hoe eh nahavita goudron tam tanimbarin'ologno koa ny ologno reo eh! Oh raha tsary ndraiky nisy tam tanagnantsika teto zany na mpitondra talohakantsika teto tsy nahavita raha magnanjany ke. Eh izy ko ndraiky le mera tegna tsary nisy marigny eh ko tsy ninakaze zany fô izy ndraiky malôha tiany za hantsipazana hely 3 millions eh mbô ndesiko andinihako azy tsara ndraiky agnavevorezako fagnahin'ny madamonakaha beka izy mbô ho resy lahatra amin'izany. Aza malôha rô miliky tegna tsy magneky raha magnanjany e, anà tô moa raha misy andro. Tadidio fa vôla ine raha mandalo e, fa i tanimbarintsika i raha mitoetra mandrakizay. Anà ody baka misy andro vola be magnanjany ka le tsy helena ary aveke koa mbola dian'ize mbola môramôra i ody raha i tokony amezagna zare fa tsô madamo le njare ankeriny e oeketsika tapoka sotro e miala am double ôtra mbola dian'izy mbola tsy mitatra aleo izy amezagna zare fôgna e sady zegny e madamo izy ko azonjare zy atsika mahazo vôla e aveke vô maika mahay tiany fô za mbô azahoako hoe Adizoena azy mahay malakilaky madamo. Ana ro milikisy kofa tsy natany adizoena azy hatrizay dikan'izany efa tsisy andro ndreky maha adizoena azy ena atsika tokony efa voafitaka e mbola donto boeke fogna na tsy mahazo ny raha asa mbo te firy loatra nataony ala fenaragna ke tany naze i magneky nde vidina aminy enigny hetsy zany. Za boka raha tsy mampahazo ny raha na za mandraky nenagna taminà fa tany vidiko enigny hetsy ho za na zigny vôla igny mbola tsy miala agnatin'ny kaontiny tany fa raha juste fandinihagna azy fô nagnomezany zigny fisaignanà fôgna madame mbô ataovy lavidavitry fa raha magnania tsy mety aiza zalah fanjariagna fa mezan-jagnahary anah mbola riragnanà tsy adikoko ny ho anah izy nenagna hoe anah io mbô sarotro avôtagna amy fanagnany e volagniny andraso eo sy madame mbola hifandiniky volankevity navy ndraiky baka izy ke i raha mbô nijiregny aminah Farany ve anandraky mitsibatagna raha tanahiko ny tegna tsy azoko davilao e, tsy azoko ze ataoko tsy azoko zany. Sady izy koa mitohitohy magnania fô madamo tany fomba fisaignananah ianao i tsy ijiriako raha tapatapahako agny fôgna satria tsisy varany za mampifandiniky aminah mbola tsy avy amle tiako oviagna fôgna ino moa tanjognitsika tsy enjary mbô zahavo zany ka tsika ze ho agny depense mande tsy amba mbô hevitry tafita azy raha tamo Mbola eo ny tsika kony fa hoe fe ninazy mbola miandalagna anah mandiniha. Ya de mihevitry baka anazy ke zany fa olo magneky tanimbary anazy ivoagna goudron zany fandinihigna mahatonga izy ke zany aminah an! Ary zany izy ko misy ekeo edy mbô nao edy olo nidiadiavin'olo evo antampon-doha jusque am-peladia amin'ny edy fisampagna. Za tô rô davila tsy mahay zany e! Fô raha haiko fôgna le raha tsy maintsy amezagna zare vôlantsika alentsika. Sady izy iza ny kolo mbô reharehantsika am fiaraha-monigny an-tanagnantsika eto e. Tanimbarintsika ze raiky edy nivoagna gidron mbô mampitombo lalabe amintsika aketo. Oa Zagnahary ino loatra mo raha nohanina tam le mère tagny mahatonga fagnahy navady draha be magnano io oo mafiregny za eky enao io ee. Za mahiza tata tsisy fagnahy zany asa zôvy izy misy fagnahy amitsika aiza zala fanjariagna fa magnania mbola miviliagna. Anao edy ny baka nilefoka aminazy fa tsy za. Eh Zagnahary tsy haiko eky hoana raha volagniko aminah i baban'i Norlette eh, sady ifagna hoana mahavoa olo tsy be ry nandaligny fianaragny tsy maintsy magnafahafa ny raha atan'ologno fô. Anah rô mbô mafy tsinitsigny eh, anah boka koa nandaligny fianaragna tsy nandeha nijobo gôdra nandeha nagnetsa tantanimbary tarô, aiza zalah angôfon-tagnagna ndraiky hongotro jiaby maseky mipoko mena. Fela dia amin'ny vakivaky amin'ny taka zay hoe anah mafy tsinitsigny fa zay hinday appel ny zanako tô ihany. Allô! Oa zalah nataoko nefa mafy megnamegna tre, zo akama ko tsy mafy be magnanjany tsy regny e. Humm za royal anah igny antoboabo tao e nda sorotsirogno motro andakozio agny fa tsy raha he mangelingeligny za am telephone ake fogna. Ty fomba tabatabanare zagny ah papa, crédit kony mandeha fogna e. Aiza ndreko nel fahagnaninina fogna e zay ino agny zanakô rotrino koa moa vola angatahinà io a he be raha agnantsôvana azy io a raha fangataka vola fogna. Ya fa enà papa e, fianaragna tô wa tsara mora, aveke fiaignagna tô sarotro e, raha jiaby efa ilagna vola aby. Amin'igny ndraiky kony efa hainay hoe zany edy raha mampivadibadiky zero sy mamanao akato ze hitady vola alefa aminao agny tsô ndraiky enà sahiragna fogna. Ziko ny zanako ny tegna tiako anah miala avy agny afa fanjakagna edy e. Za atoko ndraiky efa mihezaka e, fa vola alefanare fô avy agny tsy tokony ndra hitapaka. Ya anah ndraiky mahazo matoky zanako fa zah babanah izy koa mbola aketo fô vola mande aminao agny tsy mety tapaka fa le raha mahagaga zah am mamanah tô ato ze hevitry hitako tokony hanjary tohanany. Vandiny edy zany zanako e fa iadana fogna akato mitady te homoantsampogna handafo tanindrazagna zany. Azovy ndraiky moa olo koragnanà tô i téléphone io kony fa tapaka e fa tsy regniny raha koragnina anà mbola mandany fotoagna miboidiboidy eky fô. Mbô tsara fa haiko zegny te mora fa tapaka. Sady nandraky fitiavan-drahanao i, tsy mety mahay miôva jusque fantoboavy be efa fotsy volon-dôha i. Fa efa regninà madame koragnan'ny zanakatsika tegny e, crédit igny baka raha tapaka fô mô tsika mbola naronarogn'igny raha ikoragniny igny, izy zany mila andifasagna vôla fa misy raha kakarè zany koa e. Tao edy rô miliky raha mandreraka amin'ny fampianaragna zaza amin'ny université io e, fagnafaragna vôla fogna fa mira agn'igny. Asa aiza ko atanehitagna vôla alefa aminazy zikezany. Akôry tsy efa avy edy anazy MPP eo am tsy fisiam-bôla i, anà fa mpiry vilaniky araha raha koragniky vilaniky fa tsy ka manjary. Tsotsiko fogna madamo atsika mbala nivarigny ndraiky amin'ny famboliagna toy satria afa hita ambezy ndre efa ho vokatra hitanà le amin'ny sisin'ny ketsintsika talôha regny ndre efa magnondriky aby. Anà fô ko niteregny mbola saika hisalasala e, iza tsika zay ho avy am fivolagnagna hoe sady vôko no hahazo vôla. Zany koa ndriky mahatsara mamboly toy ary vary tô tegna hita fa tsy mamono vôla am raha jiaby atà. Eh magnan'igny ndraiky eh, fa ho zah ndraiky, azovy amintsika roa mandia hiakatra pôritra agny dia handafo vary io am fotoagn'androny egny. Eh ko amin'izany ndraiky mbô anah feky makatra agny eh, zah mantotry an-tanàgna eto fa mikarakara vôrogno antsika. Sady efa hitako ko ny madamo anah tegna misimisy sens ny fivarotagny tsy de zaho eh. Aiza moa e ô, io tsy avy amin'izany momentigny amin'ny fikirizan-tegna fô. Antegna koa miezaka zoaka hafa karaha mandeha ho azy fô. Mandeha ho anakoragnan'ny leroa tragnony reto eh fa tsy mahita faviagnanay mihitsy. Oa mbô ho hare mo sto tato raha ho aiza. Andalo aminareo ty mihitsy ny anton-dianay i ka. Niezaka moa zany zahay nandalo tandavatragnonareo tagny fa zahagna nipampamy ka tragno de nagnontaniagna moa ny magnodidigny aiza re loso antanimbary eh de zany aminjay nijotsoanay eo antanimbarinareo atosika eo i. Hum hum zany eky ary manakôry eky zany any hiakatra an-tanàgna tsika sa. Eh eh, izy tony any baka izy koa mbola embesagna hiakatra an-tanàgna agny manjary mivezivezy loatra koa zahay tony any eh, alevo tegna eketo fogna. Ia eh eh, madamo ô, alahelo mba ho any aminà vla reke ny toeran'ologno mbalôha eh. Hum, nambilà fogna Stefan hoe, zaho tsy mila mantotry amin'ny lambahoan'ny vadinà feno gôdra be, tsy mba fahitanà lambanà madio be tô, ah nare zany magnambanimbany zaho. Humm, mafy foana fagnambonian-tegna ny lalahy toy eh! Zao izy raha tegna tongavanay eo aminareo ato zike Rastef e, izy io moa zany efa hitanà moa ny asa am zike fa mandeha, tsy mipetra-potsiny zany zahay mampandroso tanàgna atoy agny noho ny fitiavanay tanindrazagna sy ny fitiavanay vahoaka zany, ke izy koa fa navadibadiky moa ny boky be masigny am toeram-piasagna akao, Anà zany tegna hita fa ôlogno kamo mandoa latety am tanagnantsika toy eh! Ya, tegna marigny ko ny korakoragninà zany. Zigny boka noho ny zah nitondra baka zany raha tsy nagnifako azy rô. Ha ana dôly baba tsy mahay magnaja olo, mela be hotsa tany hitanarô rô. Mba mivolagna ko nenao le baba tokony efa karaha olo nianatra amin'ny école tsisy rimbany regny e, na fifagnajagna ôlogno tsisy. Ary avy akeo de nako hely koragnana mahakasika hoe tamin'ny fotoagna nenah nitondra fogna izy tsy nagnefa latety io. De izy io moa zany le zalahy ty amin'ny fotoagnany mitondra zany ze raha tianao atao zany atao, tia hagnefa na magnefa fa tsy tia hagnefa na tsy magnefa de vahoaka aminjay zany forcena magnefa nefa ndreky ana lôhany mihitsy tsy magnano. Humm kay otrino moa fitambarany la tety tsy nifeno vadiko zany e mbô ambara zahay edy. Asa agnontania vadinà fa izy mahavaly zany sady zany anie hainare fa nare i mody fanigny fogna e mody fanigny. Bon, izy koa magnanjany zay makatra avy Antanimbaria Vato mandeha am bureau nareo agny e mikonty la tetinay zany ako tsy vitanareo edy hikonty azy. Ah le raha kony ndraiky efa voakontinay eo e! Fa ny mahagaga fogna zany anareo milaza fa tsy mahazo onogno azy igny. Fa zao koa raha azo ambaranareo e, izy koa fomba fiasanay ao akama aloha fa tsy toy ny talôha e! Ary nivory moa zay tamin'ny herignandro ambony tegny nanapaka koa fa ho an'le tsy nagnefa la tête hatrizay regny de soloagna vary zany nihinazy, dikan'izany i la tête tsy voaefanare anare fa za mitonantonagna mandeha magnisika azy io akagny fa raha ambaranare fogna varinare jiaby re izy koa fa matoa afa tsisy mandeha antany hafa eky fa tonga de fa avarigno aminay eo akagny e, za re de baka mahefa izy io akaza izy koa tsy diso za, sa manakory Fredola? Aa hafa zany tokony nanona e, zio akako antegna fontry marigny e, dimy tagno le babanà tsy nagnefa latity, mahana malô tegna tsy mitsinjo vahoaka e. Izany akagny baka na otrino na otrino tsy maintsy hifainay fô mô izy koa varinay tô aa tsy possible handeha agny. Haa! Le ramatoa kely tapok'amponga tsy milanja gisa ty zany tegna miseho be vava am raha ty. Anta vao agnatin'ny talandaonare roy fa nareo am fotoagna zke fa tsy mitondra ologno fa andesigny dikan'izany tokony magnaja le mitondra anareo anare fa tsy magnano be vava izy koa fa zay ny hitanay fa mety hampandroso tanagna atoy de magnaraka fogna zany anareo zany edy raha ambarako edy e. Aza indrindra koa na commence fa ho gagagaga am raha tany monsieur le maire igny, aiza lah tanimbarin-tegna ze efa voatototry fôtaka bureau hagny, volan-tegna amin'io tsy mety hazo, antegna andeha hitaky azy mandeha bureau-nazy agny, lanina ambesambesa fogna e, zah io mbola hagnamboatra raha am tanagna atao eto volagny, amin'io tsisy raha vitanay, aleoko sagnatria ataoko tanimbarinakahy nototofany io edy, na io karaha tsy ho efany, aiza goudron rô potika fô vorivory ma tsy ary misy caillasse. Sady fahitako le maire karaha faly miteny olo tototry tanimbarin'olo fa moa tsisy apoaka aby antegna amin'ny mbô nitavandra za mbô ataovy ody zoenao eh ehe nialagna fogna eh sady za ndraiky baka fa tsy te mivaky loha an'igny loatra fô raha tegna mampiasa loha za ze tô tanimbarinakany totofogna be noa bongo tô hany nefa volany amin'ny mbola tsy hita aby sanatria ny vava doko za izy koa le maire am volany tanimbarinakahy e dokodoko ifatesako toy e satria boka ho tapaka lalan-draky e. Raha nankôry e, efa nanomboko nagnekitry monegny io aka, karaha nanjonigny. Avy koa anao e, manjononjonigny nino e, raha ahitana zah manjonigny tô mandiniky fianaragna zaza akagny fô, hitanà boka ze izy lavitrentsika tsy hitantsika aby raha tany akagny, asa hoe mianatra marigny, asa alifagna fô raha tsaboina akagny. Ary fa hena tanora amin'ny fotoagna izy ialagna tanàgna andia hianatra nefa avy amin'ny tany hianaragna agny adalagna fô ndraiky raha mahasetry zare. Eh nihinandriky baka fa asa aloha nitadiavigny amin'izy zany. Afa nivôlagna taminazy aho zay hoe zaza i ampianarigny amin'ny tany misy antsika aketo fogna avy ake aminjay mbô tsy mampanahiran-tsaigny. Tsy zany ndraiky ndesin'i Didon ndraiky engaingaigna aminao izy ze keo i. Tsy enao fogna vaky loha mandiniky raha mahazo ze akagny. Ah za boka madamo tegna tsy nagnampy io raha magnantô eh satria ny avy eo monsieur le maire anie nampivadibadiky raha jiaby tô eh, place zalahy aiza fa ni-reservegny nihintegna izeny voan'ny vadiny aiza izy keo i, vola hely mbô tokony tato tôhatra hely izeny bangoigny maraigny lava koa ha gaga zaho i madamo gaga za tsy voninkenao. Ia! Vokatra tsy fagnarahana raha koragnin'ologno fogna baka mahatonga raha jiaby sike zany. Areto koa za magnambara amina tsarabekin'i Romeliky. Vola an-tanimbarintsika voatototro izy ko mbola tsy azo, ampahitako za tsarabekiny anà ndraiky Monsieur le maire anao igny. Koa anà tô ndraiky moa hagnino tsy ndraiky ho adany ke anà ze ndeha hiady amy Monsieur le maire zany izy ko ny tompony tanagna apitrahantsika tô e ary zegny koa tsy feno atsika tsy afaka ndeha hagnino azy asa izy vignitry tsy feno lôsogno agny borony tanimbarintsika eto ke tsika e veta kepakepa mbola ambony mipaka amizanty madamo e. Epoka tsy olo hagneky zany, anà nilefako, olo ankilifahanà, tsy olo tsy nisakanagna anà tamizigny te. Ary izy koa tegna tsy azo marigny vola am le maire zany, sakavy mivognôsa anà fa bongosiko entagna jiaby agnatin'ny tragno tô iato za hôdy. Zany edy raha ambarako anao e, za tsy to fô baraka miaraka aminà ndraiky maty ny vôlagn'olo am tanàgna tô. Oa Stefan, ke ino hevitra am raha mahazo antsika zeto ô? Anà baka aza mitomany magnan'io madamo. Io koa ndrô tsy ahitagna vahaolagna koa tagnitagny lava magnan'io fogna e. Ka le raha baka Stefan mafy loatra aminaha, tsy vitan'ny vary nalanjare, mbola nibongosin-jare koa tanimbarintsika, aiza ko tany niasantsika toa amin'ny ho avy. Aza ko ndriky mbola tsary nahita raha nagnantôky lagny ny iaignako e. Ha zalah, zio ma zany ry zalah re kôfa tonga miseziky ze raha tianjare atà ze atanjare fa mety aby. Ma tsy nataoko tamizah nitondra te zay oe tsary nagnararaotra ologno be nagnane hotra tanjare. Nefa ndriky tsy tsapanjare raha nampitragno vahoaka zareo ake tsy handrava fanagnagn'ologno fa hagnasoa tanagna. Vôlagna raiky nivitan'ny passation anazy edy hela e, izy ake efa tsisy tan'olo tsy raviraviny. Fa olo hitako tegna hivoa mafy mbola tsisy hotry Romiely eky madamo e. Satria abaka izy zay tegna ny fegny nanaovagna mesely merigny efa tsisy tany tsy voatetiny am tanagna ataony daladala tany jiaby regny eh! Afo masaky tsara ialantsomatsiko ndraiky fandramako nisy tamizigny eh mba hagnamboaran-tenda fô. Navy tato afara na place araiky tsy azony am commune akao eh! Fa nako nibagna dy sabeda moa mbô fa nako romeliky ndriky raha nahazo azy igny eh! Eh igny ndraiky baka tsy ataniko mivadibadiky palitô lava io fa nahazoan'i Nasy tovoko azy izy igny satria boka izy nahita le tarô agny nisinisy vôla atô e nirôgno nagnagny nahita akanga tsara sôratra zany e nagnary akô tamagna antragno zare ndraiky namboatsy antsika moa mbô tsisy tany amboliagna feky amin'ny ho avy e Tanimbarin-jareo arô masaky voatototro aby, zay tsy ho ela baka ho vita goudron edy. Ampahana mandiniky izay tanimbarin-dreo meliky ny totofo igny masambarana ta goudron zany edy moa. Tsy zany na ny raha ingahy raha matify fagnahy fa valôny ny hela ta goudron tanimbarinao e hono igny magnaraka edy. Ha! Ologno maire za magnambara aminao, hitanabaka izy akeo e, olo jiaby misy en commune io aka la famille nazy e, vake havam-badiny re fô. Ah tsy ahitana olo ivelany zany raha magnanjany mbô fanondraha amina mandinika ekeo aka. Humm za ma tsara raha koragnina zany Stefan, zare ka zany kony tsisy raha he oe, taratasin'ologno havy avy agny eh, tsy atanjare mopetraka zareo ake fô, ologno aminjay havy igny mandeha magnontany zio igny, laniny amaraigny amaraigny lava fô. Raha zany ry kony madamofo matetiky regny koragn'ologno aminah fô raha valiko zare fagna eh olo nifidinare zio eh za fa tsy zah mitondra. Oa, tsy tokony zany baka Stefan namaliana olo momba ny valiagna tsotra fogna. Eh zany edy baka ataoko zare satria zare tsy mandiniky olo ampandroso tanagna fa taitaitra am raha vao fô. Eh magnanigny eh, izy koa raha alaigny kisarisary edy kony fiainam politique tô, agnatin'ny propagande hely tsy ampy vôlagna araiky oa tokony candidat mibaby antsika vahoaka eh. Agnatin'ny dimy tagno ndraiky torintsika vahoaka koa mibaby candidat. Mahazany kony tokony alaigny onogno tsara be olo fidigny sode fô diso safidy manjary vidigny lafo koa le dimy tagno. Ya tegna marigny koa ndriky raha koragnina zany madamo ary hita fô tegna diso safidy marigny olo am tanagna tô nagnapetraka le zalahy eo am seza eky. Ary za ko nan ndre zalahy gny edy am fifidianagna magnaraka ve afa tsy milatsaka ko moa fa he be fa tsy ho lanim-bahoaka eh. Ah izy koa fangatahan-dalagna le baba tô am fagnorignana tragno zany malôha tegna tsy mahazo madamo e, tsy mahazo, tsy mahazo. Koa ino ndraiky moa raha atana tô? Ologno zany kony hagnorigny tragno am tanenazy e, amezo agny izy zany, soniavy taratasy. Za malôha madamo tsy hagnano sonia an'io e, tegna marigny zany, fa ny metimety aminazy io nagnino moa izy raha ôhatra tonga de efa bongozintsika koa tanenazy avy eo aminjegny izy miala raha akagny. Oa zalah rapapanay e, sao de mbô fa tsy izy eky raha tany sika tô e, efa maro zalah tanin'olo nalaintsika ankeriny zay hoe havy ana ze hangala nin'olon-kafa koa, mbô mbilà le hazo regny fa malôha karikaraigny e, avy eo koa mitady ny hafa zany. Moa natao ndraiky madame mivadibadika ohatran'ny lehilahy o! Tsy regninà moa fomba fivolagnana igny hoe veleso ny vidi an'izy mbola mafana fa izy koa fa manintsy efa tsisy raha azo atao amin'izany ke nohon'izany madame de letsika mbola ambonin'ny seza ke io mila mahay magnararaotra edy fa raha nampahangy tsindromangitry. Na de zany ndraiky tsy tokony abaribary loatra moa anah io kony efa malaza ratsy am tanagna tô hoe he le maire kony e fangalaragna tanin'olo fa raha tany moa tsisy fampandrosoagna. Ke nohon'izany mbô ambila hely vavan'olo mandrimandry e avy eo ko mangala tanin'olo ankeriny zany fa ambilatsika ze mbô hagnano raha hely am tanagna tô na juste magnamboatra vovo hely araiky fô fa hitan'ny vahoaka edy zany amizay boka mbô hitan'olo he hagnano eky le maire igny e mbô ialagna vavan'olo mandeha gauche et droite regny. Humm he ohatran'ny mety marigny ho anah raha koragninah zany madamo o, tsy magnino basy fa aleo tanterahigny fagnamboaragna vovo zany e, ary za izy kôfa magnamboatra vovo tonga de fatako le vovo fatitra regny le atanjareo ô vovo kawitry e amboarigny amy tanagna atô, amizay baka ho anah na olo geda na zaza mandeha mangala rano ake i tsy roboka zany. Avy eo izy kôfa vita zany tonga de efa mamono bengy vôsitry eroa atsika indesigny itokanagna le vovo vaovao. Kena zay zany mihevitry fa bengy roa zany avoaka olo am tanagna tô tsy avoany kena mafy rô fitiavan-drahan'olo am tanagna tô e kôfa maharegny lazan-draha igny mboanjaza minono ndesigny aby. Eh tsy haiko eky fa hitako zany reboka fa te ngala matsagnanjare fogna antondianjareo am fanokanagna vaovao zany fa tsy raha ino aby igny. Izy koa fa tsy mahampy zare zany aloky hipaka amin'ny angôzin'ny bengy zany. Ody! Ody! Akôry, mbola nikoragna bengy fogna tsika e, mbola tsy fihinanagna afa nisy olo havy zany hum. Mandroso ô! Hamas Totamo adjoint Totola eh, mandroso mipetrapetraka le baba. Ah, mbola mankalefako ologno anao. Ya, misaotra le maire. Ah, ke ino ny ato ô? Hum, tsy de misy loatra fa ato zay fivadiany mandinidiniky raha mba hoentigny fampandrosoagna tanàgnantsika toy e. Ya, koragna ataony any le maire direct fa tadrakidrako mampôtaka zany e, tonga de fa vavany. Ny hantondiako avy tagny baka magnanjô. Makasiky le koragna nambarana za teto, za tamizigny baka namezana rdv fô enah magnano raha zany tsy môra de tsy tafiboaka za. Avy moa izy eto tô, antegna nandeha nanjôzô bureau-nà tô, ke tsika ndeha hagnontany makasiky le vôla tavela. Aia raha antsika mahita moa zahi le maire managna zanaka mianatra agny Antananarivo amin'ny université io agny. Ary antragnonay ao hafana paratazato tsisy e ary le zaza mangataka vôla isan-dera satria o fianaragna zany efa mafy amin'ny université-njare io agny. Ke nohon'izany le maire zahindy takotrosana ary vavan'i madamo Nakataza tegna tsy tiako. Izy kô tsy azo zany lambom-bôlan'ny tany Zahay zany karaha isaka maman zanako le maire tsy vonon-kena mbola tsisy mahasolo azy le hitako teto eh. Zany zany izy raha tegna navianao am salasalalan risque tôtôl a! Zao kô izy e, ale zany tonga de tsorigny ny koragna, izy kô fa natako edy ny fagnisahagna efa lavo ratsan-tagnanah fôlo reto amin'ny fitakitakiana trosa isan-dera mandeha aminay atoy. Na laviko koa ratsan-tongotrinakahy, lavo e, dimy ehilany, dimy ehilany, fôlo koa zany, 20 zany fitambaran'ny fandeferako taminà. Ke nohon'izany tontolo natako foagna ny tsy hivôlagna fa le fitakiana trosa matetitetiky tô le baba ôtran'ny tegna fa mampivadi-pagnahy zaho, ary antegna mihitsy ôlogno tsotra mitovy aminare fa ben'ny tanàgna anaovana lala-masaka mitsy varavaragnanay tô amin'ny fitakiagna trosa. Midika zany fa le fagnajana zah mitsy ny tsisy aminah io aka. Hum an le maire tsisy resaka tsy fagnajagna fa le raha baka mi interet eo am fiaignana any agnatin'ny tokantragnonay ao ka raha zany zekony zany agny koa mbola mody foagna mirikiriky madame nakany any magnoro pactage edy mandeha mody ary hena tokantragno koa tsisy vaiavy zany tsy milamigny eh ary za tsy nandrodogno anah ny ambesako delena za zeo amindreniko vonavona za kony tafandika delena amezana za le mere. Ary tsy vitan'izany, iny ndraiky baka mankoragna fa raha karazagna ambela fô tohiny kely fô te iny koa za natanao ampagnanaovina dizoena izy ke iny fô asa fô ny marigny vangoina antragnontragno fô raha vadinà natana dizoena. Ialagna tsigny ndraiky igny efa tsy dirako fa amin'ny araiky tô zalah le mère tegna tsy dinikay mbô fa hita. Hitanà zalahy tanimbary finananay hanigny isaka zara. Avy izy ky nitotofanà vilagny nagnanaovagna gidron, nefa gidron amin'io mbola tsy vita na kaiasy lasite mbola tsy eky. Fôtaka fô nitontontagna akeo, vôlanay ndraiky ze ampijaliana zahay mandeha mangala azy mandeha aminà auto, ary ze amin'ny tsy ndraiky moa afa ampy 20 ze na ty. Ôtrany tsy mety zany le mère mbô mandiniha hely e na azafady. Na mety na tsy mety tsisy raha iasana loha amizany fa tsy anah mintsy ny hibaiko zah amin'ny asanah amin'ny tanagna toy eto ataoko ngamba ny fa mazava aminah zany de zao e amboary tsara be ny saignanareo mianakavy fa na ino raha tanare na ino raha tanare fa zah efa tsy afaka hagnome volanare fa volanare efa maty nagnino tsy fagnajanare zah trop loatra fogna mahatonga zah ziky zany vingitry aminareo ary ze tanomboanare mbo hafa zah magnaraka anareo afara tapitra. Azafady madamo e, zao boka raha tegna navy anay. Tô boka misy havako tô hagny nagnatitra taratasy tatô, afo mazagna izy mandeha atô alany miandrasandraso fô. Nagnankôry tsara be moa izy tô ya ô. Humm zany izy raha dianareo e, mazava. Fa zao malôha hamaliako raha volagninà zany e, matoa za minenagna andrasôndraso ave minenagna maraigny mimpôdy zany, mbôla tsy vita, izany koa vita heky fô hagnameo izy azy. Ary aveke tsy taratasin'ny havanà zany fa kony taratasy amboarinay eo akato e, maro, hitanà zare mipetraka alôhaka anah regny mbôla hatao aby izy regny ze tsy mignomognomogno tômpony, fa nihinareo igny ndreky ehe, matoky re avy mera zany ke handrodorodogno zah mô, zah mahay lerany anaovako azy. Aa zany ndraiky mô malianao azy, ny fidianan'ologno are mô hagnino, tsy hiasa ho an'ny vahoaka? Aiza zala taratasy naterigny rango tafiriagna zisk zeo tsy mety vita, ary eo amin'ny zala karaha maro tonta zeky are miasa akato, raha ino loatra fô raha atanare io ao? Miasa! Ino ko raha hitanao atako ze io ko tsy miasa? Ary tsara hoe nako ny reto taratasin'olo atako reto mba ataloka ny havanao aby e! Ke ny havana voa avy tafara hely alefa aloka ny n'ologno reto matoky izy havana ex mera zany mo! Za baka tsy kenare raha magnanjany. Anà madamo aza mavandy e, fa ny tegna marigny hasa io tsy vitanare, maro ko n'ologno akagny mitaraigny am raha atanare io e, nahavantagna izy tô ndraiky baka fa hely fotoagna anteranareo akato mô koa tsy zany? Are hazondrahiny vahoaka e! Oh fahatakona ahy raha mbola malahelo ny toeragna ary tokony zah mivôlagna aminareo tô fa tsisy andro ny azahoanareo azy eky se tô tsy miala aminay fivadiagna eky. Ho anao? Hum afa hitan'olo mibaribary koa ny raha tsy ampagnahinare io e. Arere baka izy koa hitan'ny vahoaka tsara fagnahy edy tsy niongagna tamy seza e. Tsara fagnahy nefa niongagna tarô mbola voasolonay ratsy fagnahy. Ino fogna moa tabataba tsy mety vita toy ato a ino. Ya, salama malôha anà Monsieur le Maire, tegna tsara mitsy anà iha fa zay ui tegna misy antodia ao aminà. Misy raha antondia ao aminakaha, izy koa mbola mahakasiky varinare ndraiky tanimbarinare nalaiky igny malôha efa tsisy fagnapodianagna e! Zany ambarako ho anà zany, tsaroako anie soranà io e, anà vadin'i Stefan, oa. Ehe, eto tsisy idiran'izany e, afa fonay ho anareo igny. Fa le raha dianay eto zany mahakasiky tô taratasy tsy mety vitanare tô. He, anao edy aza mavandy ekeo ato e, taratasy tsy vitanay nino ake, tsy mbô fahitanà mpiasa jiaby akato ze efa kongony sy an-dohany miasa ho an'ôlogno ika e, antana mbola tsy magnano fogna zany baka problème anareo adversaire e, tsary tsy mety raha koragniny fogna critiquegny ôlogno amizay zany ôlogno ata tsy magnano raha. Ya, rariny baka na ze izy koa raha hagnano ho vesy kô, satria afa ho tampitry mandat-nao i. Ary ana i heky be tsy maintsy mbola hilatsika koa. Ya, afa hainao anie Iarison ndraiky fitiavan-tsizina e, tsy maintsy hilatsika fogna zaha am fotoagn'androny na tsy hirahinao. Ary za na tena re na tsy tena re tsy maintsy ho lany koa. Oui, moraly moa zany, he be ndriky anah tsy agnisan'ny lehilanim-bahoaka am fotoagna zany e, mety ho lany vôla, lany fagnaha, lany fotoagna. Lany fotoagna nanino akeo ana zany baka mamahagny raha nahazo regny ke tena ho avy aminay koa izany tsy avy aminay raha nikoragnina teo regny karaha mbola hihoditry ndraiky aminare koa. Ehe somonjara mbinanto zany baka raha mbala ho hita. Fa izy koa zaha de rezeo i tsara ny sakafo magnamboatra saigny moa sao de tampoko aminare fialana regny misezy io eh. Ha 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 ha! Zany ndraiky moa tany vavanao? Lôso ana miboaka, lôso ana miboaka. Za tsy hiboaka izy koa tsy mahazo valiny mahafapo am resaka taratasin'ny havanay zany e! Hay, herena ny any ohatra eky fa izy koa taratasin'ny havana zany vao maika tsy atanay. Fredola ô! Fredola! Io e, i vaiavy mpampony kely io, alefaso miboaka akagny fa zy lefaka. Aboaha akagny e, miaraka za mivolagna sikezany. Ah, alou zany nina miboaka vaiavy voavoa tô e. Eh, mahiza tata za, za tô anao tsy sontonigny tagnagna magnania fa haiko fô niany miboaka. Ary enà baka alou osa mbala mitamatama kifo. Hum, sady anà tokony efa karaha Senegal nahazo baiko regny e. Môramôra anà, môramôra anà o raha eky lalagna anà zoro namody. Ao, hihiboka ny taona ao aminazy ireo miliky zaza nalefa nody foagna fogna avy amin'ny tany nianarany efa tagny na fianaragna anazy mbola tsy vita tapaka agnedagnedany. Mana tokony ho na tegna mitovy amin'ny sohoboka ambiabô zany e, deba dao tsy ampagnahy, mbô na io eky. Eh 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 mahiza tata za koragna magnanjany tavola za fa merimery be miasa aloha mahazo za zike ikale mbola zany koa vavaboaka anao aminakahy ke zy moko tena kiniako manampody zaza iny tsika tô fa izy zany noho ny tsy fisiagna de ataoko tsy maintsy nalefanao de tô fô. Ehe, noho ny tsy fisiam-pagnahy baka nahatonga raha jiaby sikey. Ary mihimana tsara ko anao amin'ny baraka mahazo anao amin'ny tanàgna to fa zah tsy namana hiaritry zany aketo, ndesiky zanako, zahay hody. Aketo edy madamo tsisy mahazo miala zany edy e, atsika niaraka nitady tagnatin'ny môra ke aby amin'ny sarotro ze zany dy tipahiny, moana tsy mandiniky e. Eh tsy haiko e, asa zovy ny tsy mandiniky amintsika roa, asa zah, asa ana. Fa efa hisy fagnakoragna nambarako anateo igny e, andro io kôfa kiaka, zay endriky zanako io afa midia, ialanay ao an-tragnonao akato fa zahay tsy tia babaraka miaraka aminao. Raha ino loatra fo mora mamparesaka regny mama avy ambadika veviavy fokony fa maregny tabatabanare agnatin'ny tragno akato e. Ia, tsôntsika eto kônena hihavonao ry leta e. Fa manankory ndraiky moa décision ato, hagnaraka zah sa hijanogno amy babanao ake? Tsy azoko, ino moa navian'izany mama? Anao edy mantera, sady mamanay ko ny tegna fa tsy haiky raha koragniky am'izy io e, tsy hevitry amy lômagna tegna raha zahavagna fa hody zany ndraiky tanjogno agnatin'ny tampon-dôhanazy ka. Voilà, hody e! Raha misy ino mama tonga mama andeha hody zegny papin? Eh zy tsy ino aby fa noho nenà tsy voatosy ny hody fianaragna nantsoahagna manta i fô raha volagnany za hody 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 tsy efa i. Ah, zany mô zy, sady raha tanako ndraiky papa tegna mahamegnatra e, zah fô zezetinavy nandeha nitsangatsangagna, afa namako jiaby reo efa tsisy tsy nangataka reo zaza taminakahy hoe fa zah zegny nahavita fianaragna, na raha volagniko amindreo nefa tsy haiky e. Hitanay izy zany ro miliky, afa izy edy sikezana e, zahay tô hody zah ialanay aketo. Any laboka zany fô zah mbô ialana ndraiky zany e, sa na io hafa misy olo miambiny anah angala vadianako an-tanagnanareo agny mahatonga anah hody, fa izy raha ambarako anah anao ry leta e, zare koa magnontany anah ndraiky, andrasondraso moa mbola ho avy oa. Hody e! Hody nareo ato! Raha zoviko magnonkogno amin'ny andro aligny jiaby, mbô misy olo merognologno e izy amin'ny tsisy môramôra, hum ndazany zahavy davolao e zah tsy avy agny. Hum zah edy tsy nahay fandeha hagnampiditra ologno zany e, sady varavaragna io akà tsy migadra. Midira fogna anà fa zo akà tsy migadra. Polisy mera, raha mbô ndeha minôtô mahandro aligny, asa hoe vohirika le mera ndeha agnatitry vôlanakà, tsy halako ndraiky. Akory anareo ato? Eh tsara fogna, kabarinao avy agny e. Ehe, kabary tsy de misy loatra, za hibaka avy miasa andalagna andeha hody, zaho aminjay mandalo fa nandrify tragnonare aketo, regniky aminjay nare mitabataba raha nagnino moa re kato? Oa le baba, anao io moa raha mamo sa raha mbola voa lefaka tarivariva io fô? Raha ialana avy an-tragnonao agny zay ka le andeha hanontany hoe malony agnatin'ny tokantragnonay ao ato, asa hoe mbola agnatin'ny hasanare polisin'ny maire reo mandeha mitety lavoka tragnon'olo jiaby tô tsy misy olo malo isak'aly. Za rô tsy maro koragna aminà le babe fô le tabatabanare amin'ny aligny jiaby tô manabataba torimason'ôlogno. Zy mô heverinare anare fogna midoko am tanagna tô. Izy koa fa zany edy basy zahay tô hangigny e, ndao aminjay anah mody agny. Aa za tsy mody izy ko tsy mahazo vôla satria avy karaha nitsaboanare tegna mandika lalagna marigny ary re ko tsy hagname vôla zany tonga de mbarako misy le maire. Ambilao agny ko re mibata problème mahazo anare, zy misambarinare tsy voararan'ny lalagna mitabataba amin'ny andro aligny jiaby tô. Ha! Za fa maninino mivadika hody masoapa mipiaka maraigny zany mbola andafasagna mahamay magnanto avy ake koa na hena aro lalagna natsangagna re io ary eto nitsangitsanganan'ny maire anare vaovao io eh! Fa zao malôha izy le babin, volagno amle maire nagnirika anao agny, alao am trosanakahy aminazy agny fô le vola andeha takinao aminay ao ato fa zahay tô tsisy. Ah! Za ndraiky koragnanà le baba. Any amin'ny olom-bo varivarany mera hily ndriky sary lefaka. Ya matoky izy varimbaran'ny le mera nare zany baka zay raha te hitanareo azy mangigny fogna izy tsany mo. Zany baka madama matoky za mangingigny baka rahotinjare ko te njare tsy mbola vignitry baka za hino tanimbarinakany totofanjare tanjare navogna goudron igny avy kely kely ndraiky fangalangalana 19 ans merameranao i koa lerany meranay vao magnambony seza eky he za mampizaha anah fiarahamonigny moa he na tsara le kely tôtôla za sady fahitako anah koa magnano jabady magnatomboriazany andaminjay hoe kena mody rô oas. Aô hafa pe aroa zay zah raha magnisaka fogna zah i ndraiky handeha fa bilomiko ndraiky tegnanahy maregny anah ko tsy migadra polisy ny mera be karaha zah to valivaliana magnanjegny le baba. Zao baka izy nagnantsôviko anah i madamo e, hitanah baka izy efa mahay marindriny fotoagnan'ny fampielezan-kevitra. Zah koa fa nandinika edy, aleoko rô zah mba lehilatsika ndraiky e, satria hitako le zalahy ndre halemy aminahy koa merake io, ary vahoaka amy tanàgna tô amy fotoagna zah mandehandeha regny efa be minenagna aminakahy a, na amy latsaha ndraiky le mera e, mbala mila fiaraha-miasa aminahy zahay. Ke nohon'izany madamo tsy maintsy hihetsiketsika tsika ato ato e, hanohy ny soa natantsika talôhaka regny. Izy koa za edy tsy te famkoragna anah zany ndre raha mitandregny fô mô zay fa tegna tsy resy lahatra am fanaovagna politique io eh! Ary haiko be ze maire amperinasa io koa mbola hilatsaka koa, anah aza mandany fotoagna amin'io e kay fa tsy hikan lalany vôla foagna fô mô anah tsy lany eh! Io kony tsy te fa magnanio fogna ologno e, milaza hoe anah milatsaha anah milatsaha nefa zare ve tsy mifidy anao aby am leran'ny fifidianagna e. Hoa, ana zany reo nalaky deko e, mbola tsy tonga aby le raha anah fa magnano za milatsaka zany, tsy mety baka zany reo, fitiavagna tanindrazagna kony reo raha agnanaovagna azy fa tsy fitadiavam-bola e, ary matoa ny zake mbola managna risque hilatsaka zany misy antony fô ana za beky deko mbalôha. Nihinà bka zany fogna, nagnaniko ny natana teo igny e, tsy anah mbola laviny igny fô. Ya, rariny ry kony zany e, satria baka izy tamin'igny mbola tsy hitan'ôlogno fomba fiasany, Fa izy eke fa hain'ologno raha natany heky be fa tsisy olo mandany azy eky, afa mahatsiaro voafitaka kony madame vahoaka am tanagna tô nagnome sezy azy io e. Eh zala tsy vita ny fampanentenagnana tany vahoaka tsy natany, mbala fandravagna tanin'ologno koa raha atany, lazaiko lefaka edy bôka le mbala managna eritreritry hifidy azy am fifidianagna io ake. Eh eh, anah fogna eke mahay raha tia tanà fa izy le nambarako anah te igny e, zaho za fa tsisy tia handany andro am fanaovagna politiky. Tsy haiko hoe asa ino tombotsoa azonao amin'ny zo aka. Atsika aminazy io boka madamo tsy magnano hotry le mperinasa ake mitady tombotsoan'izy manokagny fa nintsika hitady tombotsoan'le marobe o ndraiky fampandrosoagna tanagna tô. Ody! Ody e! Azovy eky zany. Tonga de efa midira! Ha! Izy tô tamy raha romeliky. Lagnine eo eh, lagnine! Zay tsy mila olo mpamadika be karaha tanà i. Oahana ody madamo azy magnano raha magnanjany eh! Midira fa na romeliky eh! Ha, vadinareko antegna sarotin-draha marigny e, za ty efa tsy hipody. Tsy haiko baka hoe ino raha mbol vandravandranao ato. Heverina tsy efa ampy zahay moa raha natanà regny. Ea baseky zay madame ô, vita ny momba ny lasa, ny ho avy koa banjinintsika ze. Kaiky ô ry ato ô. Ehe, tsy dia misy loatra e, kabarinao avy agny e. Ehe, kabary baka ata tsisy nefa ndraiky misy ny hantondiana ataona vevy tany. Tegna kasa ndeha mpiomagna anao e, hitanazy io fifidianagna fa marigny io, tegna fangatahagna anahy lafiko feladianao anah mbô milatsaha ndraiky e, fô zahay ndraiky vogno an-tagnandroa handanina mbô hazahoana sezy fa le zekey tegna mila soloagna fa kô tsy zany potiky tanagna pitrahantsika tô e, tegna potiky. Ary zahy tegna tsy voan-kere fa tegna voa marigny ny voisin le maire antsika ze sabo fa tsy tantaraiky aminareo eky ary eto koa zah minenagna aminareo mô tegna aleky zah mamadiky palitô manôhagnareo e satria baka izy kô le mi-place miseza eka tsy vitan'ny fanagnany fanantenagna pôkatôlogno Mbola fitiavan-tseza koa raha mibahagna agnatin'ny talan-dôhany ka. Hum fahitako anah boka rô miliko fitiavam-bola fa izy be hery nandreraka anah e ary nake minenagna hoe le maire tia seza e anah io rô mbô fa tsy lavitry azy e satria boka fa hitanah le akagny io vôtsitry de zany amizay mahatonga anake midoritirity mandeha tô koa fa na milaza anôhagna zah zany ndreky tsy tohanako Fa izaho tsy mampagnantegna anao ho tsy le mera tegna edy e, zaho koa lany anaty al juillet e hono, tsy agny lalagna. Ke na Zeus tefa mbola hiara hiasa amin'ologno magnania fogna, ana tô mora nagnankôry loatra e! Anare ndraiky mahazo matoky za fa za tsy hamitika anareo eky fa hevitrinakahy fô ny tiako panjigny agnatin'ny saignanakahy ato Mila ngiahy miala agnambony seza eky fô fa afa nalemy troko za am raha tany oe tegna nanegnigny marigny za niara-niasa aminazy. Ary eto za minegnigny aminazy ty fa fa zay hitanà tegna tsy hitambitamby seza e, ary angatahigny ko anà ho lany anà kô lany mbô miala fijaliagna be mahazo antsika tô. Eh eh regny raha koragnina zany rô Milike ary ataovy hanitra ho anà rô raha nahazo anao igny e! Sao dia amin'ny magnaraka avy amey tôly manamanam-bôla koa vadihigna koa namagna fa hitanà vita raha. Ary raha natanafy izy nivaly aminay, anà nivadika aminay o olo natokisana aminjay koa nivadiky taminà. Aa izy ndraiky kony malôha tegna magnanjany eh negny tsare lôha ary za zeto tô tegna fa latsaka an-tsatoko atako dôko za tsy agnaradia ho azy eky fô vognoko za hagnaraka anare. Oa mama, kaiky moa ka mbola tsy vary masaka fô andreo fa matsagna be i. Anah rô izy kôfa tia hihinagna mandrahoa fa zay hitanah io mbôla reraka. Mafy sasana tako teo igny, anao amin'io ôlo mbô ta hely namagna mpangala rano ndraiky tsy hay tany misy. Asa raha nandeha taiza loatra anah tô. Tsy vitan'izany ha vevy agny efa vilagny ndraiky raha zahavan'le montana. Ke za ze mbola handoko mama za fa tsinogna be zany. Ary lôso aiza fô mô papa? Igny moa lôsogno aiza kô tsy lôsogno propagandinazy ihany koa. Eh afa zany koa eh, papa iny dôko sarotro feo. Nagnankory za tô agny e? Oaha, papa moa fa navy. Eh fa navy eh, ary nagnankory moa hany oa ka mbô fa Paris? Efa zany eto koloha mampimontsomontsogny zaha io e, mama tsary nandoky. Oa zalahy e, kerezy mbola tsary nandoky andro fa midi jiaby tô raha ino loatra raha natanare tagnatin'ny tragno tato ô. Ehe eh raha natan'zany kanà malôha tegna tsisy eh, fa raha natako ndraiky hitanà regny raha miraviravy mitady regny, regny hasanà tô te zaha fa tsy nahavita handoky eky fa hegnenà reraka. Azoko tsara baka dikan'izany Norlette tetsy ty mbola voa fôzy tsy zany? I moa ndraiky nasôva ny firondragna lava i, ary amin'io koa na hagnampy zany n'inona amy fanasagna tsy natanay le ndeha nandeha nirendra nikebagna tagny fogna tozay o hagnampy za hangala rano ake tô amy fanasako tô. Ary le raha malefaka azy amin'igny kiniany mitsy kindreny amy lera fihinanagna matsagna regny aveke aminjay nisy havy izy niany tô mbô voto fogna eky. Akory koa zany. Ino loatra moa raha tagna ty anatsanganana agnatin'ny lavoka tragno tô iato Norlay ty ambaraza. Anah ko fa tsy mahavita hagnano tambagna agnatin'ny tragno tô ambaraza fa misy ahaizako ampakateny amin'ny baban'i Sabodiny arô hagny igny le gagno helinazy igny ampanambadian'ny anah oi. Apoha! Za tô patsa ty ndanambadiagna e, ataoko ino? Lalahy balagna be igny, masonazy amin'ny masay mivady draby igny. Ary ino fa raha mafaka moana magnano tambogna agnatin'ny tragno tô iato ô, tsy efa natehy nambady sa ho agny fa misy olo mankalefaka saigninahy de mahatonga anah magnany. Zaka ve mba raha zah Norlette fa zah izy koa mahatapitra anare roa ka le misisisisiny agny eh miaro tsara tsika telo. Ok papa tsisy zegny fa za io raha juste mbô mandeha mikoragna amin'ny namako fogna. Asa koragna ino loatra atanao am namana io akagny tsy vita rango maraindraigny jusque am ze efa aminy 12 sy sasany io aby ka mety efa tsy namagna zany fogna hikoragna fa mety efa misy embadiky. Eh rô mamy eh, misy raha ambadiky mankôry kô mô zio ô. Aiza moa ndeha aizako raha tanao akagny e, are tovovavy efa izy efa tsisy raha tsy andramandramagny ko za lany fagnahy aminare io. Lava be bka koragnanare zany andro mahay matsagna fogna anazy kino ry lety sambiaka za minenagna zany mitsangana mandeha ndakozio agny mandeha mandoko vary. Aô ya ô! Ndry fa matsagna be mbola raha ndry mandeha mandoko fô zalantegna kamokamo. Nagnino? Ino raha koragninao? Mbô tovy regniko baka zavoko na mafy. Ma za kony hoana fa tsy haiko raha hikoragniko am zanakah igny rô Meliky. Fa aiza ndraiky moa vola azonao avy tam propagande tô avy tagny e? Anah tô ndraiky madamo tsy mankalefaka za, candidat ko nefa niova e, ary candidat tohanagna ze madamo tsy mividy safidim-bahoaka. Mazany madamo ko hitavandra vola ohatry erective igny, tsy hisy e, zéro double aotra izy ko vola edy. Na za ze tô navy avy tagny mbô hagnantegna hahazo vola edy e, napatraka hely eh eh, fisaoragna fô raha nahazo e, tsisy eky. Oa Tôtôla, io ede tany eve avy any malintsika igny ede e, ke nandritra ny fanaovagna propagandy igny ery tsy ery nahazo vola jusqu'à niany tô. Mbô zahavo eto tongotronah igny re, lohalitry na mijôjo baka fa gôdra fogna. Eh eh, atakory madame ô, atsika ndraiky tsy mila kivy fa leran'izy mahazo seza igny tsy he valiny tô, ary za anie madame mandinidinika am fagnahin'i Stefa igny ka raha tsy hagnaraka otry araiky ty igny eh satria izy mbô tagnisan'ny voafitika otry ny natako koa. Zah tompoko fa tsy miasa loha amin'izany eky fa raha haiky anazy kôfa miala tragno tô tsy maintsy minday vôla mipody avy agny. Ambarako anà tsara be ny romeliky fa menaka tsy mandrentratra anah tanimbarintsika nitotofogna rô ary mety alahelo anah mafy loatra donc maha tsy mety nahavita zy goudron. Igny ndraiky bôka madamo fa tsy impody eky satria atsika mbô samby tagnatin'ny vakivaky tampon-dôha nandiniky zigny. Ary iny ndraiky madamo Zagnahary sy razagna mitazagna atsika atao olo tsy nagnano raha tsy manjary ologno agny andro mbola ho pody amintsika fô tanintsika i. Ary zany mitsy madamo agnanaovako ankongony sy andohany mandeha magnano propagande ny Stefa i fa izy kô lany zah matoky moa mipody amintsika tanintsika ary mety handroso koa tanagna misy antsika tô. Wanao! Fahitavako anare manohagna Stefa i ndraiky karaha hanosiko bongo fogna e. Areto za aminenagna aminareo reo miliky fa izy koa tsy lany e tsy tsy tefanareo i are zalah tsy maintsy gadrany monsieur le maire igny fogna e. Afanaziko akarany sy anazy tefagno e, tsao anafahiseko fô. Humm ndiseky aminjay odiko ny hoana za zany fa reraka zay nandeha nitety fokontany regny. Ka nagnankory marigny moa raha nidianare tagny Stefan ô! Anà tokony efa tsary milaza vaovao aminahy e! Humm zany boka mahavao anah tahomigny eke tsy mandeha avake antegna avy avakagny nanakôry izy tagny e hono koa. Oa, fomban'olo mandeha koa izy te fagnotiniagna kabary izy koa fa mipody avy agny e! Humm koa vaovao mbaloha olo tagny mbaloha naro eh nandeha namonjy fampielezan-kevitry natako fa raha mampalahelo fogna tam fotoagna zay nagnano fampielezan-kevitry avy mpitandro filaminagna avy tagny nanambotry Romieliky. Moa raha nagnino eky e? Ehe ary ka ry fagnazavagna ny mpitandro filaminagna re tandriky mbala hadin-jare ndraiky le maire igny zany fô. Eh raharahako alahy zany eh, asa raha tiagn'ino loatra monsieur le maire to. Ehe fa izy edy ko ndra maire tiany hitsangana agny ary igny efa point raiky nahavoa ho azy nanambotry olo ampanaovagna fampielezan-kevitry igny. Eh magnan'igny eh, fa hoy za ndry, ke ino moa hevitry atsika amy tantala voasambotry ze kezany eh. Ehe za tako ndriky mbô fa niezaka nifandamigny taminjare fô tsy nagneky maire igny eh. Na zah nirahogny aby anah moa hiditry tôko arô hoy izy taminah. De naleko feky zaho teny nangala sisiny nanao fampielezan-kevitry natako. Eh mampalahelo aky izany eh, fa na de zany ndreky Stefan tsika tsy tokony mandrimandry am raha magnanjany mô sao de mahazo tsigny am vady amanjanany fogna eh. Ny volagnako zany baka haiky be fialany tragno avy tagny de hagnano propagande-na nefa ndreky zany raha niseho avy tagny. Ah zah ndry kony aminazy igny tsy hitazampoagna fa izy ale mbola hilamindamigny propagandy tô hono tô koa vita aminjay ok anao ho lany tsara be ny antegna tafiditry am place eo aminjay aky antegna mandiniky mahakasiky azy fa igny tsy ambela môramôra ary mbô jiroako am zagnahary sy ny razagna zaho tafipody am sezy eke. Tsy maintsy ampodiko am vahoaka aby tany jiaby niraven'i Monsieur le Maire an-keriny regny. Ary mirekireky izy lesy tena hitako solon'ny taotôla am-pigadragna mbô zahavany azy edy. Eh mbô tiako ndreky sezy kômpôdy amintsika eh! Satria boka tsy avoniky anah moa niambigny madamony maire igny marigny zahy. Nisy fotoagn'androny zah nanda tam bureau-njare tagny mikasiky raha momba taratasy, tsy vava be ndriky raha natanjare taminaha, jusque zah tena nagnantsovan-jare police-njareo eh! Zay boka tsy mety iadignako jusque zah fô maty. Hitanà de ze zany e, dikan'izany anà ato ato mbô aza mantototro fomba mandehana mandeha magnano fampielezan-kevitry mitety tanàgna tô jiaby. Za tokony aketo mbô magnano monia tany fogna za tsy mandeha mitetitety tanagna otrere io eh! Fa ze olo fa nody za fanaovako propagandy edy. Aô eh eh tsara bôka zany, fa tsy voatery hoe minenagna zay fidia fogna edy eh, mbô magnentagna ologno anao hanôratra agnaragna amin'ny lisi-pifidianagna satria zany no tegna zava-dehibe. Ary zany matetiky mahadiso fanantenagna kandida re mahita olo vory eke de magnantegna ho lany, kanefa ankamaroany zire tsy agnatin'ny lisi-pifidianagna aby sady tsy managna kara-panondro koa. Humm eh marigny araiky ndreky ho anany amin'izany eh. Zany kondrozy io eh. Zay fa zaro an'ity seke handro tendrema eh aligny fô. Mbola azo lazaigny maro fa olo nde namonjy propagandintsika tô monsieur le maire a, mbô zahà fa baka regny ndre amaroazagny olo. Fa io anie madame raha novolaniko taminao e, olo am tanagna tô zaho môra magnadigno raha tsy atao azy zany, zare ze roboroboigny am tis-tiserta, bôjo io ndraiky satroko ary helo, kovety, kôpy rasaigny efa adignonjareo edy raha tsy natao zare regny. Eh marigny ndreky ho anany amizany e, ary ino moa re raha migony reo mbola t-shirt irasaigny sa fa raha hafa? Moi zo aka madame fa raha hafa e, tam fotoagna andronitsika nagnano propagande regny baka t-shirt ndraiky kôpy ary satroko, kovety, helo fogna andrasaigny fa am tô zany mba misy zava-baovao koa andesintsika amizay zany mahay roboko fogna vahoaka ary mahay tia ho antsika fogna am zava-baovao raisintsika amizare io, tsy ino zo aka madame fa kiraro e, kiraro regny le tompony matelot regny rasaintsika am vahoaka aketo koa. Ma tegna zava-baovao marigny e, tsary nisy maire nagnano propagande zegny ke mirasa kiraro côté tsika voalohany. Ôsy e, fa hianjogna ambony sezy koa agnatin'ny dimy tagno e. Dre, sy efa hainà madame fa ino se tsy te fandraha igny koa tsy lany igny amto ary igny baka tsy lany na ndeha jusqu'à am talandohany aby izy igny, igny tsy maintsy alentiky miaraka am reo melike mpigadragna agny koa, agny koa zare manohy finamanagna anjare hehe tsy mahay zaha marigny atako mifantamoana fô zare ndraiky nty. Azafady Monsieur le Maire, avy te regny feo manganazy ny kony vahoake anazy ny aza mitavozavoza fa miambigny kabarinà vahoakantsika rito e. Aia, ampangino basy ologno fa tonga defa handray micro za sy keto hivôlagna. Izay, ôhô azafady hely e, magnasara ny kintsika, mitandrinesa tsara fa hikabary ben'ny tanàgnantsika e. Aouh, misaotra betsaka antsika malôha nangingigny e, ary hita fa tegna hendry marigny antsika vahoaka amin'ny tanàgna tô eto. De navegna amin'ny quartier misy anareo eto moa zany efa iarahantsika mahalala fa agnatin'ny propagandy antsika zikeo na ny hoe fampielezan-kevitry momba ny fifidianagna ny ben'ny tanàgna. De za moa zany efa tsy de vahiny loatra aminareo satria efa nitondra antsika teto tao agnatin'ny dimy tagno. Fa izy io moa zany noho ny amin'ny fitiavanareo vahoaka de maromaro moa zany mbola nangataka hoe eh milatsaha le maire, milatsaha le maire. De zahay moa zany agnisan'le tsy mamboa adidy ary mbola vogno hampandroso tanàgnantsika tô eto izy koa raha ilaigny edy zany. Akory hitanao igny he mbola tian'ologno za Fredo lahotsany moa. Ana ndraiky tegna mbola tian'olo monsieur le maire e, mazava nary igny vahoaka fa masiky mivandrivandriky e. Nohizako koragnanakahy amizay ry vahoaka, izy io moa zany fampandrosoagna tô tsy tragno potika hoe vitan'ny vava. He be agny ho agny misy minenigna aminareo hoe fidio za fa za tsy maintsy hampandroso tanàgnantsika tô. Volagno fogna ia hoa fa izy koa fa tonga amin'ny tragno fisaigna ka aza mifidy azy fa ôlogno koa tsisy vôla hitondra tanàgnanare tô eto maty fogna fa tsy mety tonga amin'ny tanjognirinareo areo e! Zany raha ambarako anare ary kandida jiaby milahatra ake mifaninagna aminahy Tsisy ologno manambôlambôla anakahy, sa manakôry ozy atsika? Ah, ho amariparagna koragnanakahy amizegny zany mahakasiky vinan'asanakahy vaovao. Za moa zany izy koa avy akeo ary za tsy maintsy ho avy ake satria moa nareo vahoaka moa hita fa tegna mbola mila fitondrako marigny. De za moa zany izy koa fa tafipetraka amy seza akeo amy fotoagn'androny de tsy maintsy ataoko goudron aby sefatsefa-dalagna miditry amy quartier atô, amizay zany tsy de mijaly loatra amy fahasara. Ary eveke koa resaka jiro, agnapitahako jiro isaka lavatragnonare jiaby. Ary anare vahoaka mahazo matoky fa za izy koa laninareo edy tsy maintsy ho vitako ake raha zany. De mbola maro ankoatran'izany moa le vinan'asa zay tokony hatsangana amin'ny tanagnantsika eto fa izy io moa zany efa nirasaigny taratasy tsika isam-batan'ologno de agny antsika mamaky sy mandinindiniky le vinan'asa hatà fa regny jiaby regny tsy maintsy hatako tsy maintsy hatako amin'ny mandanaka fagnondroana io ake fa Aza miala amin'ny numéro 50 fogna tsika e fa io nintsika jiaby. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Zay raha tian'ny vahoaka e kabarinà igny le mere e, le raha jiaby nikoragnina te regny moa hotanterahinao aby. Odoy e! Aza magnantegna ny tsy misy eo anao fa za tsy hagnatanteraka regny zany mitsy madamo ô! Fomba ndesin'ny mbazaha ho agnasesy fogna regny fa tsisy tô. Ke tsisy tô eh, mirafitra mifampigna koa vahoaka reo eh. Ah, sôragna mbola Zagnahary sy ny razagna madame fa tafipody ndraiky MC zeky tsika toy eh. Mah fa tsy haikako ny atako ravoagna anah zany ndreo eh ary tsy nampoiziko anah mbola nahazo salagnisa mavesatra be nagnanigny asa mbô manakôry eky adversaire anao igny amindreo. Eh ny amin'igny koa ndrika fa tsy haintsika kay fa izy ndraiky tô koa tsy hainy magnarigny fagnahinazy mbô mibodingigna feky izy tapaka lalan-drà. Nagnano natoky tegna loatra baka ho an'Alia babany nefa ndriky tsy hainy zah tô moa valia feno rano zany. I tsara mikôbagna. Sady mbô tiako ana izy igny tsy lany aminjay boka afaka tsara be ngengegnenazy igny aiza zalah wera wera fa tsy tototry ny hin'olo izy koa tam propagande tegniko ne na saiky nizara kiraro laste eh vahoaka tamin'igny ndraiky afaka mahmeh fa izy ndraiky tô mbô nidiran'i mahmeh oe ke fa manangôry ndraiky malô Stefan programantsika zeke io ô. Eh ko programantsika edy ndriky kony tsisy ankoatran'ny fangalagna romieliky ny fagnambalao he satria tegna efa mafiregny zah vady aman-janany regny mitaregny mahakasiky zisika zare tody zah. Aa! Eh raha fa zany edy kony raha tagnaty eritreritry anahy teo eh. De avy eo amizay romieliky kôfa tafiboaka avy agny tsy maintsy mamono omby enigny atsika mbô entigny agnanaovagna fety sady agnanaovagna fisaoragna vahoaka. Ya, zany rô tegna mety aminazy eh. Hum fa i Arson mbola tsy ambelako am rahan'olo nalainy ankeriny regny e! Tsy maintsy feziko fogna izy raha truc am manampahefagna agny amiko zay ve mifampiritirita am problème manjary fa ny raha haiko fogna tanin'olo jiaby nalainy ankeriny regny tsy maintsy ampodika am tompony aby. Hum tegna marigny hevitrinazy zany Stefan oe ary aveke tsika amtô mila magnova hery famindra mô tsy magnano otry antsika nitondra talôha igny eke. Ekeko ndraiky fampandrosoagna tanagna zany tsy môra fa tsika mila miezaka e magnano ze raha tokony ho vita. Ooh ko resaka fampandrosoagna tanagna zany ndriky mbalô za amtô tsisy pasanga tonga de atako ze atrika no vitako. Ary pièce anahy amtô tsisy atako olo galahaly zany fa tsy maintsy atako olo manampahaizagna aby amizay boka mandeha mahitsy tsara be ny asa. Ary tanora tsy an'asa regny tsy maintsy ata hevitra hampisy asa zareo avy eo zareo tsy mipetrapetrapoagna sady mbô hialagna amina halatralatry koa. Eh marigny eh, ary zany fôkony raha hitako tsy mampisy fandriampahalemagna amintsika tô eh noho tsy fisian'ny asa. Haiky beboka tanora amintsika aketo izy koa maromaro edy managn'asa, mandry fahalemagna tanagnantsika tô. Za midiko ny madame tanjogna anahy aminazy oe sady itsika ze amy seziko ny madame mila magnano raha tiany vahoaka e amizay mbo helahela fanapahagna. Sady raha mbô ambariko anah koa Stefan oe regny olo nanaogna anah tam propagande regny mbô za hafa igny kony raha nahavoa mère te talôha igny e. Noho ny fitiavan'i sezy dila loatra, afa tsisy tia halala namagna. Aiaiaiaiai zah ndreky tsy mitovy amin'igny e! Ke hagnary olo nanaohagna zah moa moa tsy atako baka zany ary zah ke ato ato fa tsy maintsy hamory zareo de hagnome fisaoragna noho ny ezaka nataonjareo jiaby regny. Ah, madame ô, marary zaho. Ia ô, hitako ny anah indre marary e. Avy boka anah za miôla be magnania môla sahafiko catheter mipetaka am tagnanah igny ihany. Aza ndraiky ny madame karaha fa tsisy varany velogno e. Nagnino ma izy tô izy koa tsy tsoatsoahagna jiaby tô amizay za maty e. Raha magnanjany edy tsy mety e, na ny atantsika rô mitaky e na ndraiky ty foaty zany. Zalahy tampoka taminakako no anarana azo zaho toy e. Nagnantegna ho lany antegna igny zahagna ndraiky na 5% tsy azo. Lasan'i Stefan raha i vatonakahy jiaby. Oe madamo vita ny amintsika. Anà baka mbô f'aza mandiniky raha efa loso zay eky mô lasa mihitsy ko aretigny nafakalikaly may niany. Ny tokony atantsika zeto i mandamigny saigny fogna eky mô igny efa tsy sehodiny eky e, miandry mandat magnaraka koa milatsaka. Na za hitanay kony mbô diso fanantenagna ko e, f'akory mô tao, toeragny ifandimbasagna, tsy maintsy mitraka fogna eken-tegna. Le tegna mamparary za amin'izy ty anie madamo tsy vitan'ny volan-tegna fa ny tototro, le sezy nantenaigny hely koa tsy azo. Ino eky raha atao madamo? Ary baraka tsy baraka tatahovigny izy eto i. Ah zalahy, tsy ale maty fa tsy katao madamo misimisy farany. Tiako. Ô. Mbô alao agnatin'ny saigny edy faty zany ary enao aza matahotra fa za tô tsy hiala anao na tsy azontsika aby seza igny. Raha niarahagna natagny tsy maintsy iarahagna zakaigny fogna ny vokany. Hum tsotra be tsika anah ndraiky malôha mifampaherezagna madamo e! Ary zay mihitsy le tsy foizako anah ty na amin'ny tsara na amin'ny ratsy anah tsy maintsy ankilako ake fogna mankahery zah managna ho ana zah managna anah tô madamo e! Ary izy koa mety edy madamo antsika hivolagna amin'ny dokotera hoe aboakany akato fa zah Tsy any Kitanja re helakato e, aletsika mandeha Antananarivo agny amizay za mba maivagna malakilaky. Eh koa dia Antananarivo zany edy ary sao alao agnatin'ny eritreritra e, tiagna eky tonga nahitagna akagny moa vôla tsisy e. Hitanao fa baka vôlantsika regny lany nitotorogny tamin'ny fanaovagna propagandy igny, vôlantsika tavela zay io ka fa le fanakotahagna anao aketo edy e. Eh. Efa mionona sisa no azo atao raha izany ko. Fa reto moa zany zaho tegna magnafatrafatra ologno jiaby. Antsika zalahy izy ko mba fa tonga amy seza eky mba manaova ny marigny fogna e. Ary fampanantenagna zay efa natao tamy propagandy regny mba ezaho vitaina. an-tegna fa regny fogna anie hitsaran'ny vahoakan-tegna amin'ny maraigny sefoka maraigny e. Tsao baka taitaitry ny hoe he nahazo seza e hono de tsisy te hivaky loha moa hagnano ze danin'ny kibo. Izy nahazo zany zike to e, mbola za fogna voan'ny raha natako amin'ny avy afara tô ny fitiavagna azy izy ty lalatra fogna baka nahatonga raha jiaby izy teto. Voilà, asa zao beky magnantso to izy amin'ny tsy agnatin'ny répertoire. Allô? Salama tompoko ô, azao moa io azafady e? Humm, eh Arson tadiavinà zany mbola marary io agny e? Humm, nagnino? Eh, raha misy ino koa madamo ô, vaovao ratsy koa? Ehe, jereo avy tamin'ny Bianco tagny baka izy nagnantso antsika tegny e. Miomàna zany antsika fa ho avy ake zany zare ve ndeha hingala antsika e. Tsy ino nahatonga zany fa maro loatra zany e fitarainan'olo azon-jareo tamin'ny raha tsy nanjary natanjaka nandritra ny fitondragna regny. Oh! Yerson! Yerson! Afa-tsy mihetsika. Dokotera! Oa dokotera! Vonjeo fa maty vadiko! Raha ekenao edy Morlette, aza managna eritreritra andihy rendre de na ino ihany fa efa hitanà lamba sasako rendre maro e. Walahi, anefa za ndreky namako niany misy programme. Dikan'izany bôka namanà ty anty anaty zay za. Za tsy te hilala zany Norlette, heky ajanony agny edy pour programme-nare zany fa ny ato an-tragno malôha ambonimbony. Tsy mbô fa hitanà hiadana zay tsy eke io anao voky aminjay mbô tako namagna hely agnatin'ny tragno toy ato ndraiky tsy nahavita. Eh tsisy olo mahazo mandeha zany fa ana asa tsy katô. Ody e! Ody ny ato! Nda ampandrosoana ahy ologno zany. Uhum, mandroso ô! Hitanà raha atanà io, tsy mihetsiky zalahy izy e, efagna izy magnano mampandroso ologno ake. Mah, ery monsieur le maire mosto tato, mandroso mipetrapetraka a! Ia e, misaotra tompoko ô! Ia! Salama mbola ho anareo ô! Salama e! Arahabaigny malôha anao e tonga am place. Eh misaotra anareo ô fa izy ndrika re tegna isaoragna e satria afaka koa tsy teo edy ny fanohananareo zah mety mbala tsy azonay seza e. Ke ino kabary avy tagny le mera? Tokony na raha hely roso aminah ke tsisy e karaha mafy megnamegnatra. Oa ana fa za misahiragna aky satria kony tsy ela fô ndeha agnambara hoe vadinah kony niboaka any any e. Magnino tsara monsieur le maire a! Tegna marigny moa zany? Ia tegna marigny zany, igny tsara napetrako fa tsy voavaha problème anazy, ary zany izy naviako ke izy koa mety de tsika miaraka mandeha agny ndeha hialaka azy. Maharavoravo koa anah zah zany e! Ho afaka avadika igny, ary zah tegna fa tsy nagnampy hoe izy ho afaka ampigadragna anazy akagny eky igny. Ary eto malôha zah tegna velom-pisaoragna anah le mère amy fikarakaragna natana tamy vadiko igny. Hita fa anah tegna mère mitsinjo vahoaka marigny. Ya e, tsisy fisaoragna ny amin'igny. Ary zany mihitsy ny tegna mba nampafana fô zah mba nimpody ndraiky nilatsaka mba afahako mitondra ndraiky tanagna toy mba hialan'ny fahoriagna mahazo anareo vahoaka. Marigny zany Monsieur le Maire a! Ary izy koa mitovy aminah hoe toe-tsaigny ny mpitondra jiaby igny, zah matoky fa handroso firenena malagasintsika tô. Zay Norlette e, nda ampidiro lamban-tokotany akagny fa tsy ka indehy ngala papanah ajanogno hely malôha sasan'ologno igny any. Aô, ia maman, sady ravoravo koa zany zegny e, ahita papa eky niany tô.